ryhavako malala o amn'n tompo ho aminareo mandrakarivany e ny fahasoavany jesoa kristy ilay tompo sy mpamonjy atsika amen manantena voninahitra rahatr'zay manantena ny voninahitra rahatr' zay zany ry avana no asongadiny mofinainatsika anio atao amin'ny epistily nosoratana ho an'ny romana toko fahavalo ny andinyny favalo ambin'ny folo atramin'ny fahadimy amby roapolo manantena ny voninahitra rahatrray efa fantatsiaka hatramin'izay fa ny epistily nosoratana ho an'ny romana dia epistily fitezahmpinona fitezana sy fampinaram-pinona ny marimarina kokoa ary miresaka betsaka momba ny famonjena ny apôstôly paoly de manazava ny anton'ny famonjena ny endrika iseon'ny famonjena ary izay azaompamonjena rahateo eto am'izao mifinaina tsika izao dia anprisian'ny apôstôly paoly ny pino mba tsy eritreritra fotsiny ny ratryray ka anao zinona ny ankehitriny na sanatri koa mifamadika amn'izany anao zavadehibe ny ankehitriny ka tsy heritreritra ny rahatr'zay taoy mah manokana ny pino anana fanantenana akoatra ny fanantenana eto ami'ity zao tontolo izao hita maso ity eraha ntsika mahafantatra tokoa fa ny voary rehetra ny voary manontolo sy izay nana mpanomboana de tsy maintsy hanam-piafarana mety misy tokoa mandalo eo ami'ny fiainan'ny voary ny singa sami hafa afatarana ny maha- manapetra azy hitatsiketo tan saineto daolo fa tsy azo ampitahaina na ovinana oviana ny amin'izay hiseo ratr'ray na ny amin'ny voninahitra raatryray zany io voary ankehitriny io de nysy ftaoana mandiso fanatenana zavapoana mamitaka tsy maharitra mandalo sy moralevony mety azony fahalovana misento sy miaramisento amin'ny tontolo samy hafa ka tsy ananana fanantenana de mihoatra lavitra an'izany no isytoman'ny apôstôly paly ny sainmpino fa tokony anana fanantenana ny amn'ny rahatr' ray sy ny voninahitra atafi n'andriamanitra azy ny pino tsy tokony hovariana amn'ity izao tontolo zao ity fotsiny isika fa raha izao tontolo zao ho ny apôstôly paoly de mbola mety anana fisentona sy anana fiafarana zany fa zay rehetra mandeha araka ny fanay kosa de afaka mibanjy na sahady ny voninahitr'andriamanitra ny voninahatr' kristy any aparana ry avako malala ao amin'ny tompo fanontaniana toy izany tokoa efa nisy teo ami'ny tantara efa nampiady hevitra imbetsakaary efa ny oarana lavitra aza ny fanontaniana fametraky ny olona manao hoe avy aiza isika olombelona ka ho aiza avy aiza ny zanak'olombelona ary maninona eto am''ity tontolo ity izy ary andeha ho aiza rehefa miala am'ity tontolo ity ny apôstôly paoly de misarika an' saitsika hiazakazaka any amin'ny vali teny ara-panahy ka eritreritra fa matyanto ka sy si tsy misy dika ny fiainana raha tsahatritsika ny ami'izao tontolo zao ihany ka tsy manana fanantenana ny amin'ny ho avy tao aminary ny mino mba hibanjina ny voninahitra ratyzay izay omenn'ny -um tompo azy izay efa homann'ny tompo fa ao anatin'izany no misy ny famonjena araka ny andinyny faefatra am'roapolo hoe fa ny fanantenana no namonjena atsika famonjena mihoatra lavitra noho ny amn'izay hampanantenana izy zao tontolo izao famonjena izay raisina am'y finoana sy am'y fanantenana fa omen'andriamanitra ary famonjena raisina amin'ny faharetana araka ny andiny no fahadimy amroapolo hoe raha isika manantena zay tsy mbola hitatsika de miandry amin'ny faharetana isika ndao ary ry avako malala manantena ny voninahitra ratr' zay tsy mifarana ny am'izao hita maso zao ihany ny voninahitra atafi n'andriamanitra atsika fa mihoatra lavitra noho izany no efa no maniny sy no ka sainy ho atsika tsi rara iavy de eo an'andriamanitra irery anyny voninahitra amen ivavaka isika ry avako lehibe tokoa ianao andriamanitra ka tsy takatry ny sainai ny aleibe aza ny herinao lay andriamanitra tompony voninahitra lay mampitafy voninahitra anay atramon taloha sy ankehtriny ary ho amin'ny hoavy rehetra manokana ny fonay sy ny fivavahanay ho anao andriamanitra izahay mba samy ho fenona ny voninahitra ao andriamanitra etian-tany tahakany any an-danitra de ho tongane ny fanjakanao ary zao tontolo izao iaraka iondrika eo anatreanao ka ankalaza sy hanome voninahitra anao mivavaka izay re andriamanitra tsy toa ho an'izay rehetra efa anekenao sy izay mbola entinay eo anatreanao reo rehetra mila fampaherezana ao anatin'ny fahorina lalina ao anatin'ny famoiza famoizankevitra ao anatin'ny famoizapo ireo zay nandao fianakavina nandao avana akaiky ireo zay disy fanantenana ny amin'ny fiainana ianao jesos ampitraka azy ireny ampitraka ireo zay mitanondrika ary amn'me fanantenana ny o amin'ny hoavy rehetra de ataonay amin'ny anaran'i jesos tombo ny finoanay izany vavaka izany misaotra tompo amen